Miarahaba antsika mpiray tanindrazana amin'izao folafolakandro izao aho. Araka ny teneniko omaly dia androany aho hitodika manokana amin'ireo tafika. Ny atao hoe tafika dia ny tafika miaramila tsotra sy ny gendarmerie. Avy amin'ny alalan'ny statut général des militaires, loi numéro 96 029 ny ingako amin'izany. Mba hahatonga an'le resaka ho azonareo tsara satria ny ny miaramila tsirairay avy dia mahafantatra fa misy statut na mifehy an'izy ireo amin'io andraikitra raisiny io. Ny zavatra misongadina voalohany dia ao amin'ny article 2 milaza hoe ny miaramila, ny forces armées zany dia natao hiaro ny fanjakana sy ny vahoaka ao aminy. Ary indrindra indrindra miaro amin'ny mety ho fanafihana, fanakorontanana na indrindra indrindra moa izany mety ho fanohintohinana ny fiandrianam-pirenena satria izay no tena antom-pisiany. Amin'izao fotoana izao nefany dia iaraha-mahalala fa efa misy Hita soritra izany fanohintohinana ny fiandrianam-pirenena izany tamin'ny alalan'ny fanafarana an'ireo miaramila rosiana an-jatony tonga ao Madagasikara izay tsy hiaro ny fi-, tsy natao ho an'ny tombontsoan'ny firenena malagasy sy ny vahoaka ao aminy fa hiaro ny tombontsoan'olom-bitsy izay hanatanteraka ny fikasan-dratsy amin'ny fangalarana ny harem-pirenena. Dia. Efa mazava izany fa ny fiandrianam-pirenena sy ny voninahitr'i Madagasikara mihitsy no voakitikitika, raha ny tokony ho izy izany dia voafatitr'izany ny tafika tokony mijoro, tokony mitsangana fa tsy hoe mihainohaino fotsiny, hitantsika ireny vidéo omaly ireny izay nisy fiara tsy nisy immatriculation, plaque d'immatriculation dia nisakanan'ny vahoaka. Satria ny vahoaka indray no nandray an-tanàna ny filaminana fa ny polisy sy ireo tompon'andraikitra sasany namela fotsiny an'izany nandeha na dia fantatra ara fa nisy basy tao anatin'izany fiara izany dia iny nanao forcing iny moa izay sisa ny zava-misy ary tadidintsika tsara ny tenin'ny général Ramakavelo hoe efa tokony fotoana izao hijoroan'ny tafika satria Efa tafahoatra loatra ny fanambaniana ny tafika amin'izao fotoana izao. Tahaka ny nataon'ingahy Siteny le niteny hoe tsy matoky ny tafika malagasy intsony aho ka dia naleoko naka garde du corps rosianina. Izay izany efa midika hoe tsisy dikany ny tafika malagasy na dia misy an'io statut ao amin'ny article 2 ara hoe natao hiaro ny firenena malagasy sy ny vahoaka ao aminy manoloana ny mety ho fanakorontanana sy fanafihana amin'ny avy any ivelany. Efa mazava izy zany zao. De tonga indray aho eo amin'ny article 9. Ny article 9 dia milaza hoe ianareo miaramila dia tokony hankato ny baikon'ny lehibenareo. Fa ny eo ambany tokony vakianareo tsara fa raha baiko tsy mifanaraka amin'ny lalàna dia azonareo atao tsara ny mandà an'izany. Satria lasa mivadika heloka amin'izao fotoana izao nefany an. Ny tafika, indrindra indrindra ny miaramila, dia manatanteraka baiko tsy mifanaraka amin'ny tokony ho andraikiny satria ny miaramila avy ao amin'ny présidence izay natao hiaro ny filoham-panjakana indray no lasa manao perquisition, manao ny asan'ny zandary sy ny polisy, misava tranon'olona, dia mangalatra fananan'olona, dia mitondra an'izany any amin'ny lehibeny. Omaly aho niresaka anareo momba an'le fitaovam-piadiana very tany Manambato. Ireny dia efa zavatra miseho manokana hoe efa tsy ao anatin'ny ara-dalàna intsony izany ny baiko azon'ireny miaramila ireny. Efa mivadika heloka ireny. Kanefa amin'izao fotoana izao ohatran'ny jerena fotsiny, mihainohaino fotsiny ireo miaramila sasany manoloana an'izany na dia asan'ny zandary sy ny polisy ary izany. Dia manararaotra ny mpangalatra dia amin'izao fotoana izao Tsy ny lehibeny intsony no mibaiko azy ireo fa matetika civil. Niarahantsika nahalala tsara mihitsy le hoe olona naman'i Maria Karetsaka, za tsy hiteny an'izay fifandraisany moa fa namany moa zany filazana azy an, no lasa mibaiko ny tafika. Civil no mibaiko ny tafika hanao perquisition. Tafika hoa fa tsy zandary a! Donc anjarantsika ny mandinika sy mieritreritra ny amin'izany. Eo amin'ny article faha 15 ara dia misy indray hoe tsy mahazo Manao politika na manao hevi-main-hevitra politika ny tafika. No, izay moa izany ny zavatra voasoratra ao anatin'ny statut. Ny zavatra niseho nefa ny tamin'ny 2009 sy tamin'ity 2025 ity, tao anatin'ny camp militaire izay voararan'ny lalàna ao amin'ny article 16. no nanaovana déclaration fanozongozonana ny fanjakana mijoro tao anatina camp militaire. Ny article 16 de tena mandrara tanteraka an'izany mihitsy, tsy azo atao zany, kanefa de tao ry Mika sy ireo namany vitsivitsy nanao fanambarana fa hanongana ny fitondrana nisy tam'izany fotoana zany, zay efa fandikan-dalàna tanteraka. Ary zay no nahatonga ny teny hoe efa fitondrana jilamboty tsy manaraka ny lalàna intsony ty, fa efa zay rehetra voasoratra ao anatin'ny statut, lalàna mifehy ny sata mifehy ny miaramila mihitsy nefa nodikaina. Ka de normal be raha am'izao fotoana zao misy tohiny ary miatraika amin'ny fiainan'ny firenena tanteraka ny fandraisana an'izay andraikitra zay. Ao amin'ny article 17 izy de milaza tsara fa tsy tokony hiditra ao anatina fikambanana politika na antoko politika ny tafika. Raha ohatra izy manana andraikitra hafa ankoatry ny maha miaramila azy, de mametra-pialana. De hitantsika tsara ny nataony nga Mikael teo, le hoe za tsy miaramila ntsony, satria indraindray tadidiny tapoka le hoe ay moa za miaramila, za tsy miaramila ntsony fa mivadika sivily. De efa avy eo indray izy afaka 1 andro mihoatra oniny de lasa mivadika miaramila ihany. Zany hoe le zavatra ataony am'izao fotoana zao io zany izy nataon'izy dimy lahy am'izao fotoana zao de efa tsy mifanaraka intsony amy satan'ny tafika, fa tokony miala tsy ho tafika izy ireo, mangataka disponibilité, manatanteraka ny asa amy maha sivily azy, satria tsy voasoritra mazava hoe fitondrana miaramila ny misy eo Madagasikara. Tsy voasoritra ary tsy nisy an'izany ao amin'ny navoaka ny lalam-pan'ny assemblée, ny Haute Cour constitutionnelle. Ka de zay zavatra zay de tsara ho marihana. Inona no mahatonga amin'ny tany isan'izany? Mba hahatonga saina anareo miaramila aloha hiditra am'izay ary amin'ny tena tiako iantefana. Rehefa namaky ny resaka retraite-nareo ao amin'ny article 89, de mamaritra tsara le retraite hoe rehefa mahavita 20, 20 ans de service ianareo de mandeha retraite. Misy moa le hoe afaka mangataka an'izany fa misy koa ny hoe mandeha retraite d'office zany. De lasa saina hoe raha ohatra zany le olona 18 taona, 20 taona, tahakan'ireny le olona le miaramila lany tao anatina fitsarana miaramila reny no nanomboka nanao ny service-ny zany, hoe 38 taona zany izy de tokony mijanona ho miaramila, retraité d'office. 38 taona zany anefany mbola tena hoe ao anatin'ny heriny tsara. De misy koa moa le izy hoe arakaraka ny grade, hoe ohatrany hoe ny miaramila tsotra zao 53 taona ohatra ny fetra farany, ny sous-officier 55, 55, miakatra hatrany amin'ny ny officier généraux moa zany ohatrany hoe any amin'ny 58 taona. Tadidio tsara mihitsy fa ianareo rehefa vita ny rehefa tonga any am'izany sehatry ny hoe retraite zany nareo, de fantatrareo tsara fa tsy manana droit nininona intsony nareo fa tsy le pension kely anananareo, nefa nareo olona mbola ao anatin'ny tanjaka sy herinareo tsara. De tadidio tsara mihitsy fa ianareo mampiana-janaka, mandofa trano, manao miatrika ny fiainana rehetrarehetra am'ty karama kelinareo ty. Tsy hatafita zanaka mihitsy nareo ny am'izany. Raha ataontsika hoe 38 taona, 40 taona nareo manan-janaka afaka bac zany am'izao fotoana zao tsisy dikany intsony. Mila manana maîtrise, manana doctorat ny olon'ny ankizy ray raha tiana ho tafita amin'ny ara-dalàna ny tiako tenenina, fa tsy mba tafita amy bizina ianareo, nefa tsy manana akory vola afahana mba mahatonga ny zanakareo am'izany. Zany hoe voaozona zany ny taranakareo ahantra sy ho very, tsy hanana fahalalàna. Ny zavatra mahagaga de zao: nangataka ianareo mba ao anatin'le amendement moa zany, nangataka hoe mba hahemotra 4 taona io resaka fandehanana retraite io. Zany hoe raha ohatra mba 53 taona zany, de mba 57 taona ho an'ny miaramila tsotra, de hatrany amin'ny resaka officier généraux zany mba tonga hatrany amin'ny 63 taona, 64 taona. Zay zany ny amendement nangatahanareo. Ny zavatra misy nefany isaky ny misy toe-draharaha politika mafanafana de ampanantenaina ianareo, ampanantenana hoe atao an'izao, atao an'izao nareo fa rehefa milamina de tsy avadiky ny mpanao politika sy ireo lehibe anareo. izay matetika tonga eo amin'io sehatra sy toerana misy azy io noho ny kitrano an-trano. Amin'izao fotoana izao iarahanareo mahalala fa ny promotion la 23 amin'izao no zarazaraina ny seza sy miandraikitra ny rehetra rehetra araka ilay teniko hoe tsy nisy angaha ny promotion talohan'ny la 23, tsy nisy angaha ny promotion taorianan'ny la 23. Fa resaka finamanamanana amin'ny olona niaraka promotion no lasa fitondrana ny tafika amin'izao fotoana izao dia mangina daholo ianareo. Hitanareo tsara amin'izao fotoana izao fa reo promotion la 23 rehetra rehetra reo dia hitanareo tsara ny filalaovan'ny vola amin'izao fotoana izao, filalaovan'ny vola, henjana be. Fa ianareo a troupe kely aty a sady karama kely. Ny trano tsy zarizary. Trano, hiresaka trano aho aminareo zandary aloha. Nareo mahalala tsara hoe ny miaramila, ny tafika tsotra zany dia efa mba nanana ny atao hoe indemnité de logement. Na mipetraka any an-dakazery izy na aty ivelany izy dia mba nahazo an'izany zareo mba nikarakarain'ny ny chef d'état major ny tafika sa ny inona moa ny lehibeny tamin'izany fa ianareo zandary mba nisy fotoana tamin'ny fotoan'androny mba nandalo tany anaty kazerina izay ipetrahanareo fa tena nalahelo ny foko hoe izao ve no atao hoe mpitandro ny filaminana malagasy? Ianareo zandary no tiako anteherana, trano tsy misy tafo, tsy misy toilette, tsisy WC, Tena hoe trano lolo rindrina tena ila hiongana fotsiny. Varavarana ara varavarana petatoko satria rehefa nanontaniana dia hoe tsy ampy ny vola, zay tsy manana indemnité de logement rehefa mipetraka ato an-dakazery ato a, dia zay tsy manam-bola ihany koa afahana manamboatra. Zany ve? Ahoana moa le gendarmerie raha tsy hanao risoriso any amin'ny asa ataony satria ampirisihana mihitsy izy, ampirisihana kolaka izy zany hanao an'izany. Tsy araky ny zavatra antenaina ny asa, betsaka ny olona mba naniry an'izany ho gendarme izany, fa rehefa tafiditra tao dia nahita hoe tsy zarizary tsy mahalaza ny maha olombelona akory na ny trano ipetrahana ary. Dia io noteneniko teo io moa araka le zavatra teo hoe rehefa handeha retraite nefany an, tsy mahavita manao économie akory le gendarme. Tsy mahavita manao économie akory le tafika, tsy mahavita mampianatra ny zanany satria mbola tanora loatra izy dia efa lasa retraite. Inona ary no azo natao amin'izany? Dia lasa miroborobo ny fanaovana risoriso kolikoly. Dia tsy mipetraka amin'ny tena hajany tony intsony ilay hoe tafika malagasy. Dia izay no tiako hitodihana aminareo miaramila. Mbola fotoana ve izao hanginanareo? Mbola ho atao fitaovana foana ve nareo amin'izao fotoana izao? Atao fitaovana mpanao fitaovana politika, ho ataon'ny mpanao politika kilalao, anaovana chantage hoe. Raha tsy manao an'izao sy manao an'izao nareo dia tsy mahazo ny tombotsoa tokony ho azonareo. Tombotsoa ho anareo anie zany e! Tsy hoe inona akory fa za amin'ny maha olon-tsotra anah manome lanja anareo no mahatonga ahy miady an'izany hoe nahoana ianareo no mangina fa nahoana le amendement izay nangatahanareo tafika mba hanemorana farafaharatsiny ho 61 taona na 60 taona ny da ny taona andehanana retraite. Maninona no tsy karakarain'ireo olona izay lazaina fa miaramila amin'izao ny mpitondra fanjakana? Maninona no tsy ataon'izy ireo izany? Izany anie resaka conseil des ministres no manao an'izany e! Dia asiana lanian'ny assemblée nationale amina session ordinaire na extraordinaire. Fa maninona no tsy misy izany? Fa ampifilafilaina foana nareo. Naninona ny an'ny polisy? Nanay nangataka izy dia nahazo dia tonga amin'ny faha 61 taona no mandeha retraite. Fa maninona ianareo izay tena atao hoe manao ny asa mafy indrindra ianareo gendarme manao ny asa mafy any ambany ala any an, tsy mahazo an'izany. Ka dia tiako ho tonga saina nareo ry zalahy, tena tiako ho tonga saina nareo hoe amin'izao fotoana izao. Dia tena hoe ianareo no isan'ny tena resy indrindra manoloana ny toe-draharaha ao Madagasikara. Atao herim-pamoretana nareo nefa anie herim-pamoretana hiarovana an'ireto mafia reto. Mafia izay milalao miliara miliara. Reo mafia reo, reo mpitondra fanjakana amin'izao fotoana izao reo, efa nolazaiko taminareo fa reo no ny ry ingahy Mika no niandraikitra an'izany hoe rengagement tamin'ny asan'ny miaramila izany. 25 millions, 30 millions, 40, 50 millions isaky ny olona no nalaina tamin'izany ary naheno aho fa ny olona avy any amin'ny faritra atsimo no tena betsaka nahazo rengagement ary reny olona reny de nandoa 2,5 millions jusqu'à 10 millions FMG ny varo-pananana mihitsy mba hahatonga azy ho miaramila. Tokony hatonga saina anareo zany hoe zavatra droit anie zany raha mamaky ny statut anareo aho de misy ny critère tokony ahafahanareo miditra mahazo an'izany rengagement zany. Ary rehefa manaja an'izay na amin'ny ara-pahasalamana, amin'ny resaka discipline, dia tokony tsy olana ny famerenanareo fa fahazoanareo an'izany tombontsoa izany. Fa amin'izao fotoana izao a, tsy izany intsony. Tsy critère fa misy ara olona mbola any amin'ny hopitaly, misy olona marary fa mandoa vola dia tafiditra miaramila ihany. Normal be raha ohatra ka tsy zarizary le tafika amin'izao fotoana izao. Na ny any amin'ny académie militaire ara, ny tompon'andraikitra rehetra rehetra mandeha amin'ny tsy ara-dalàna satria misy ny ohatran'ny hoe efa kitrano an-trano amin'ny zavatra rehetra atao. Ahoana ny hananana firenena vanona manoloana an'izany? Izay no mahatonga anah tiako tonga saina ianareo tafika, indrindra ianareo homme de troupe izany hoe ô re olona, ô ry zalahy namana, ô ry rahalahy isany a! Fotoana izao hijoroana. Fa aza manaiky an'ity be manaiky fahatany ity, za d'accord hoe misy discipline mifehy anareo, manaiky an'izany aho, fa koa arak'le teo am'le article noteneniko teo iny an, afaka mandà ianareo, marina fa misy misy lalàna mifehy hoe tokony tsy mamoaka hevitra ianareo, fa na tianareo koa na tsy tianareo an, zana-bahoaka ianareo, miaina tahaka ny vahoaka ianareo, Dia tokony koa ianareo mba hitroatra satria rehefa tsy rariny dia tsy rariny. Io tsy misy indra fo rehefa tsy rariny dia tsy rariny. Ny olona miasa tena miasa no ampijaliana. Fa ny olona manao resaka ambony latabatra sy miaramila any amin'ny resaka administration anie amin'izao no tena manjakazaka amin'ny ara-bola amin'ny eo amin'ny tafika eo e, ao amin'ny état major ny tafika e. Ny olona mitana birao no tena manankarena sy milliardaire manana trano sy villa maromaro e. Fa ianareo tafika kely aty tsisy manana an'izany trano ipetrahanareo raha tsy zarizary. Ahoana moa ny anomezan'ny olona haja anareo? Dia izay no mahatonga anay mba tongava saina, tongava saina ry zalahy, fotoana izao ijoroana. Atao inona fotsiny ireny fitaovam-piadiana anananareo ireny raha tsy ahafahanareo mba manana ny herinareo? Manana hery anie nareo e! Efa hitanareo amin'izao fotoana izao fa jilamboto efa miala tanteraka ao anatin'ny sata mifehy ny miaramila no mitondra ny firenena, dia mangina ianareo. Ka dia izay, ny ahy teny atsipy any am-pon'ny mahalala ry zalahy fa dia ny tiako tenenina fotsiny hoe fotoana izao e, fotoana izao hijoroana, aza miaro ny tsy tokony ho arovana. Ary soa hanenenana hoa, soa hanenenana, fa ny taranakareo anie ho tafiditra ao anatin'izao lavaka mangitsihitsy izao e! Tsy nareo retraretra akory ny hahavita mpianatra ny zanakareo aty andafy, tsy nareo retraretra akory ny hahavita ny zanakareo ho tafita amin'ny fianarana any Ankatso sy any amin'ny université privé isan-karazany satria tsy manana fahefana an'izany nareo, na dia tokony hanana fahafahana ny amin'izany ary nareo an! raha miady amin'io resaka statut général tokony ho ampandalovina amendement io. Resaka retirety fotsiny no noteneniko teo fa betsaka ao anatin'io fangatahana amendement amin'ny statut général io mifehy anareo io no mety tombotsoa mbola betsaka tokony ho azonareo ka dia ataovy ze fara herinareo iadivana. Mirotsaka an-tsehatra ny tanora rapitso. Mba mandehana ry zalahy mba manohana an'ireny marina e! Mandehana manohana an'ireny fa aza mijoro herim-pamoretana fotsiny. Ianareo tafika reo ianareo ex militaire tsy nahazo rengagement mandehana manampy an'ireo tanora ireo nareo, mandehana manampy an'ireo fa aza mimenomenona fotsiny aty ambadika aty amin'ny facebook aty. Za mandray an'i mandray an'ny fitarainanareo fa tsisy ininona azoko atao aty. Tsisy ininona fa tsy mitatitra fa ianareo no manana zay fahafahana zay ary za mino mihitsy fa raha ianareo ancien militaire reo no mitsangana mangovitra ireo mpisandoka fahefana reo, tena mino an'izany aho, de toy izany koa ianareo mbola militaire en exercice, raha mijoro ianareo mitambatra fa tsy mijery ny tombotsoa tsirairay avy tahaka an'ireny nataon'ny Cosofam le sous officier avy any atsimo hoe manohatra manohana manohana, inona moa ny azon'ny lisany tao, inona, mety nahazo vola kely am 100 200 de mivarotra fanahy otrin'ireny, mba jereo ny avenir anareo mianakavy, sous officier zany no tena manao ny asa eo amin'ny sehan'ny tafika, fa ianareo de lasa otrin'ny irahana fotsiny no Senegal mahazo baiko izy ny fitenenana, miaro ny tsy fiaro, efa hitsakitsahan'ny olona tampon-doha de mbola manaiky ihany. Ka zay a no hafatra tiako ampitaina aminareo tafika androany, ny rahalahy daholo nareo, ny gendarme moa misy vehivavy, anabavy nareo, any aminareo no ho avin'ny firenena, fotoana zao ry zalahy mijoroa ho an'ny tanindrazana tokoa. Zay fa dia Madagasikara an'ny Malagasy.